Salamo fahasivy. Salamo abidi, fideranan'Andriamanitra mpitsara marina sy fahatokiana azy. Hideran'i Jehovah amin'ny foko rehetra, hanambarana fahagaganao rehetra, ho faly sy ho ravoravo aminao ankalaza ny anaranao ary avo indrindro, satria lasa niodina ny fahavaloko. Nirepirepy izy ka ringana tsy ho anatrehanao, fa efa nitsara ianao ka nanome andrariny. Mipetraka eo amin'ny seza fitsaranao ianao ho mpitsara marina. Efa nanarinao mafy ny jentilisa, efa naringanao ny ratsy fanahy. Ny anarany efa nokosehinao faty mandrakizay doria. Ny amin'ny fahavalo dia tanteraka ho mandrakizay ny fandravana azy, ary izay tanàna efa noravanao dia very na dia ny fahatsiarovana azy aza. Kanefa Jehovah mitoetra mandrakizay, efa nametraka ny sezany hitsarana izy, ary izy hitsara izao tontolo izao amin'ny fahamarinany. Eny, hitsara ny firenena ny fahitsiana izy, ka dia Jehovah no fiarovana avo any mahantra. Ho fiarovana avo amin'ny andro fahoriana izy, ary atoky anao izay mahalala ny anaranao, fa tsy foinao izay mitady anao Jehovah. Mankalaza ny Jehovah izay mitoetra ny ziona, ambara ho any amin'ny firenena ny asany. Fa izay manadin-dra dia mahatsiaro ny ory, tsy manadino ny fitarainana izy. Mamindra fo amiko Jehovah, mitsinjova ny fahoriako avy amin'izay mankahalahy. Ry mpanandratra ho afaka amin'ny vavahadin'ny fahafatesana, mba ho lazaiko avokoa ny fiderananao rehetra eo am-bavahadin'ny ziona zanakavavy no hifaliako amin'ny famonjenao. Ny jentilisa efa latsaka tamin'ny lavaka izay nohadiny, ny fandrika arato izay nafeniny efa nahazo ny tongony. Jehovah efa nanao izay mampiseho ny tenany mpitsara, namandrika ny ratsy fanahy tamin'ny asan'ny tanany izy. Hiverina ho any amin'ny fiainany tsy hita ny ratsy fanahy, dia ny jentilisa rehetra izay manadino an'Andriamanitra. Fa tsy ho mandrakizay no hanadinona ny malahelo, ary tsy ho very mandrakizay ny fanantenan'ny mahantra. Mitsangana Jehovah, aoka tsy ahery ny olona, aoka ho tsaraina eo anatrehanao ny jentilisa. Asio fampatahorana izy Jehovah, aoka ho fantatry ny jentilisa fa olona ihany izy.